Iatra ny tena nahaliana tamin'ny volorakotra zany de fanamasahana an-tany ady amin'ny striga zany le hoe ataon'olona hoe ahatra menakely zany le izy. Ady amin'ny fitioany ndraika sy fandrakovana ny tany, fanamasahana ny tany. Eo amin'ny vokatra zany a, voalohany a tamin'ny nanao labory tany amin'ny 2006 tany zany de raha atao hoe amin'ny 1 hectare zany de atao hoe 1 tonne isaky ny hectare nefa rehefa nanao an'le volorakotra zany de mahatratra amin'izao tsika miteny zao hoe mahatratra 4 tonne par hectare. Ka le izy zany a tsara marihana amintsika fa izy tsy de hoe mirongatra be avy hatrany a fa miakatra mindalana indalana le raha le rendement zany arakaraka ny fahamasahan'le tany satria le rakotra io zany a masaka de atelona le tany io. Eo amin'ny maitsoatra zany a izahay de tsy de misy ny fividianana sakafo zany fa mbola misy tahiry tamin'ny taona iny de mba mahatratra ny zandrana ohatra zao e. Zay le izy zany. Ary mivarotra varona no? Varotra nefa araka ny filana tokantrano ihany ny varotana fa tsy de hoe isaka ny tsena de varotra foana fa ohatra hoe manao raharaha de zay no varotra hoe amezana an'le fonctionnement an'le olona io zany. Zay zany le izy. 5 taona eo zany a no nambolin'ny tany. Ary no ny tany moa tsy de ahafahana hoe mivelatra ny velany samihafa fa de io foana no navadika hatramin'izay mamboly vary. Mamboly katsaka, mamboly mangahazo dia nefa rano miaina isan-taona ny vokatra. Tamin'ity taona ity zao a de vary mitetiny eo amin'ny 40 kilao ny nambolena de zara raha nisy 10 kilao miakatra tamin'ity toerana ity. Noho ny farany de hoe ajanona le tany aloha mba hahazo aina kely indray amin'ny taona manaraka. Kanjo teo amin'ny fotoana fampijanonana ny tany ny tonga ny inona ny tetikasa manitatra de afalitso mbiazana ozy a de nandray azo soma tsara fa de resy lahatra tanteraka aho satria mila ho amantsona ny tany. Sotra tompo. Izy mako a de mandeha kelikely sy avy de maha hoe ao anatin'ny 5 taona 10 taona mitombotombo mankany le vokatra fa tsy avy de hoe mamokatra be vetivety anao fa de maharitra de maharitra ary raha ohatra ny zavatra lany a moramora kokoa ny manao an'ity noho n'le manao volon-drasana. Zay aloha ny tena zavatra ray zay. Anankiray a eo amin'ny resaka dorotanety ny hena le dorotanety satria samy mamboly hazo daholo na ny an-danina ny ankilany. Zay zany de tombontsoa anankiray de na zava-dehibe zay. Mampihena an'le resaka dorotanety satria raha manana tany zany raha kota ao amin'ny ilany a manana tany rabe ao amin'ny ilany. Raha misy tanety mirehitra de hoe andao antsika mianakavy indray amono ny afo a de amin'izay foana ho azy le dorotanety. De hatramin'izao zany a de mbola mitohy foana zany ny resaka voly hazo aloha ety aminay.